Ireto indray ireo lohateny-baovaontsika amin'ny ity anio ity. Nanomboka ny maraina teo ny fitsarana ny fanadinana CPE izay natao tao amin'ny lycée Philibert Tsirana no antsika eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga. Vinavinaina hivoaka amin'ny herinandro avy io voka-panadinana io. Eo amin'ny sehatra ny tsy fandriam-pahalemana, tovolahy miisa roa no tratehaka mitandreo filaminana avy ao anivon'ny polisy pirenena teo ampanaovana ny asa ratsiny nandritra ny fisafoana izay natao ny maraina ny talata lasa teo. Manoto ivakana ny fanafiana sy ny fanakanana fiara ao amin'ny lalana mampitohy any Tsiromandidy sy ny district any Maintirano iny. Camion iray indray no lasibatra tamin'ny voalohany herinandro teo. Tsy diso anjara tamin'ny fankalazana ny fahatsarovana ny anakaran'ny Masimaritany an-danitra ireo fiangonana katolika rehetra teto an-tampon-tanànan'i Mahajanga. Hoarahanao avy hatrany ary ny antsipriany ireo vaovao ireo miaraka amin'ny Anise Rasmandimby. Manatitra ny arahaba tompoko lasy tompoko vavy amin'izao antoandro ny alarobia fa 5 ny volana aogositra 7 sy 20 izao. Ampanajana no anasanantsika rehetra anaraka ny antsipriam-baovao eto amin'ny radio télé nakay amin'ny ity andro androany ity. Ampafantarina antsika eto ampiandohana fa misy ny vahiny roa izay ho raisintsika mivantana eto amin'ny plateau ny radio télé nakay ao anatin'izao fotoany fampahalalam-baovao izao. Vaovao eo amin'ny resaka fampianarana mbola ao anatin'ny fikirakirana ny sary sy ny feo mikasika zay ny teknisianina amin'izao fotoana izao fa indray mbava fotsiny dia efa mandeha ny fitsarana ny taratasy-panadinana ara-panjakana CPE amin'izao fotoana izao vinavinaina amin'ny herinandro avy io no ivaly izany fanadinana ara-panjakana voalohany izany. Nisy ihany koa ny fakanam-bava izay natao tamin'ireo mpianatra izay nanala nyity fanadinana ara-panjakana CPE ity omaly tamin'ny foibe-panadinana CEG Ampisikina. Samy manana ny fomba nahitany an'izany fanadinana CPE izany ireo mpiadina izay asendra ny micro ny radio télé nakay. Samy hafa ihany koa ny taranja izay hitan'izy ireo fa mora sy ny taranja izay hitan'izy ireo fa sarotra nandritra ny fanatanterahana ny fanadinana ara-panjakana voalohany omaly iny. Hoarahantsika zay rehefa vonona ny sary sy ny feo ny fanadidina mikasika an'izay rehetra izay. Fa eo amin'ny pejy tsy fandriam-pahalemana kosa indray na zahombokatra indray ny tao amin'ny fokontany ambondrona tamin'ny omaly satria dia nisy ny famakina trano izay nataon'ireo jola tamin'izany fokontany ambondrona zany tao amin'ny secteur 5 tao Andovinjo no nisy nyity tranga ity omaly maraina tamin'ny 6 sasany nandritra ny fisafonana nataon'ny mpitandron'ny filaminana no nazahoana n'izao vokatra izao. Fanampanazavana. Olona roa lahy no tratehaky ny police nationale ao amin'ny poste de police eny amin'ny fokontany ambondrona amin'izao fotoana izao. Namaky tranon'olona tao amin'ny secteur 5 Andovinjo ao amin'ny fokontany ambondrona izy ireo tamin'ny talata maraina fa 14 ny volana aogositra ka lasa tamin'izany ny télévision écran plat iray miaraka amin'ity vangovango ity. Nandritra ny fisafonana nataon'ny mpitandron'ny filaminana no nahatratrara nahazo roa ireto. Mamy tokony tao amin'ny sivana sasany teo zany nisy ahoana nisy fariparena zany hoe vakitrano teo amin'ny secteur 5 Andovinjo anaty fokontany ambondrona zany. Ny fanena tamin'ny fisafoana izay nataonay zany ny antso ny gardien tamin'ny tokantrano ankiray io hoe mpangalatra. Tamin'ny fotoana io zany niporisaka ilay mpangalatra avy eo nivoaka. Tamin'izay koa moa ny fokon'olona nivory teo ary sorako manokana eto koa zany fa tena niarany salata aminay dia voasambotra io le anankiray io hitantsika ao amin'ny sary eo. Dia izy indray zany teny araka amin'ny fiteny hoe roa zahay tao. Dia rehefa natao moa zany ny fikarohana le namany anankiray io dia tratranay. Tsy hoe ilay tokotokony teo amin'ny ray angamba dia efa tratra izy zany. Rehefa tratra moa zany ny tantara tsotsotra zareo hoe tsy teo le tompotrano midy zany le trano zany. Zany hoe tao amin'ny fotoana tsy naheon'ny tompotrano fa nandeha niasa le tompotrano nivakiny zareo niditra avy ao anatin'ny lakoro amin'ny ilany andrefana zany dia nitsiondreo ny varavarana. Dia rehefa niditra tao anatiny moa zareo niakatra tany ambony le anankiray fa ny anankiray kosa le tratra farany le tratra le voalohany zany ny tany ambony. Le anankiray zany taty ao ambany mijerijery azy olona mandeha.
nefa zany le gardien zany miasa alina ihany fa tsy miasa ny atoandro fa saiko somary taratara moa izy tanio hevitra angamba izy reo fa hoe efa lasa nody le gardien de tamiko ny moa gardien na eno feno alika reny saint de salon reny de miverina rehefa miverina taitra zareo avy tany zany efa mibatany télé hitantsika amin'ny sary io tonga de miporizaka an'lefana anankiray nazo an'iny andrefana lalany dirany iny fa anankiray moa zany tsy nahita lalany tavela tao de voasambotra any araka tamin'ny fokon'olona ka izay moa le zavatra niseho teo am'izao moa fotoana zao de efa manao le famatorana zay tsy hoe le de tolotra ny fampanoavana raharay fa ny famary tiako marinina fotsiny efa androy am'izao io trano nodirany zareo tamin'ny décembre 2012 roa taona izay no nahatongava ny polisy nasionaly eo amin'ny fokontanyny Ambondrona nisy fienanany tsy fandriam-pahalemana raha nitatitra azon'izy ireo avy tamin'ny vahoaka de afatra ho antsika vahoaka ao anatin'ny fatriny Ambondrona zay polisy nasionaly moa zany de manao any tsy zavatra fitandrona filaminana fa mba miangavy izahay azavariny isika fa ny rasy mba tery lalana fa mba sivolona ihany trano rehefa mba mandeha fa hitanareo angamba ty zava-miseho ty fa tena masaky tokoa zalahy zany manao le asa ratsy atao ny orange 032 65 465 37 telma 034 61 388 22 de misy koa ny 34 anankiray mbola ato amin'ny poste ihany io 034 27 784 50 io zany tonga de mahazo mivantana amin'ty aminay mihitsy ary mandeha 24/24 telefona io tsy maty mihitsy fa mandeha foana ahitana vakiparitra 20 ny ao anatin'ny fokontanyny Ambondrona ny mpitandro ny filaminana eo anivon'ny poste de police io no mifehy ny tsy fandriam-pahalemana amin'ireo toerana rehetra ireo zay ny vokatra azony polisy nasionaly teny amin'ny fokontanyny Ambondrona iny fa ivadika eo amin'ny lafiny finoana atsika ao anatin'ity fanadiadina manaraka ity daty 15 ny volana Aogositra no ankalazana ny Assomption dia ny fiangonana katolika apostolika romana no mankalaza nyzany daty ny 15 Aogositra izany isantaona misy moa ny lamesa zay ataon'izy ireo saika nisokatra avokoa ny ankaroan'ireo fiangonana katolika tamin'ity androany ity sitraka rarin-tsatovo tsaron'androany fa 15 ny volana Aogositra ny akarany Masy Maria any an-danitra araka izany tsy diso anjara tamin'ny fankalazana ny fiangonana katolika teto tapim-tanànany Mahajanga anisy araka izany ny sorona masina izay natao tamin'ny fiangonana ho fanomezam-boninahitra izany tamin'ny maraina teo reny mpitaridalana sady reny Jesoa i Masiny Maria ka izay no antony tsy nanadonona izao andro ny akarany izao ny teny amin'ny akara tany Malandy dia nisy ny vavaka hafa natao teo amin'ny sary fihatsarovana ny Masiny Maria na ny La Grotte izany koa no zany dia ny tradition ny fomba ampanao zany no ankalazana any Masiny Maria anio manambara inona ho kristiana katolika ny fankalazana nampiakaram-boninahitra an-danitra Masiny Maria zany voalohany indrindra dia tsy raviravitanana ny kristianina fa i Masiny Maria zay nanana tombo manoka satria nitondra nitondra le tompony aina tao an-kibony de me Andriamanitra tombony na hoe privilège amin'ny teny baiko ary tsy navelan'olo fa nampiakary any an-danitra raha niakatra an-danitra ary Masiny Maria no zany ny kristianina rehetra ihany koa dia manantena fa hitsahako velona indray andro any fa tetsakilan'izay tsy diso anjara tamin'ny fankalazana ihany koa ny akara fo masin'i Jesoa etsy tsara mandroso zany hoe fiangonana maneran-tany io fa tsy ny paroasin'ny fomasin'i Jesoa araiky avao ka dia araka an'izy zany raha nino tsara sika tamin'ny teny fanokafana tao am-piangonana androany dia mazava dia mazava fa i Masiny Maria dia tsy navelan'ny zanan'olo tao am-pasana ny vatany fanasandrany miakatra any an-danitra hiaraka aminy ao amin'le voninahitra Andriamanitra ray zanaka fanahy masina ka dia fety io ary natokany fiangonana katolika voadidy ho amasinina toy ny hoe Paka, Krismasy, ny Pentekoty fa dia kaizoa io fa miovaova fotsiny le andro amin'izay fotoana zay
amin'ny finoana katolika dia heverina fa efa akaiky ilay nahary Masiny Maria ka azo atao ny mampitondra vavaka azy araka ilay vavaka arahbary Maria hoe Masiny Maria renin'Andriamanitra mivavao anay mpanota na ny rozery izany. Nisy ihany koa ny resadresaka zay nifanaovana tamin'ireo avy eo anivo ny fikambanana filongoa be ny Sakalava. Nisy ny fandalovan'izy ireo teto amin'ny radio telenakay tamin'ity androany ity omena antsika vetrany. Zahay filongoa be ny Sakalava dia miarahaba antsika manao korialy antsika jiaby isa-tokantrano. Zahay misotra atsika tamin'ny fety natao teo tamin'ny 28 juin iny misotra zay olo tonga namonjy ny fikaia nataonay ary misotra ny fikambanana jiaby amin'ny filongoa be ny Sakalava tonga namonjy nanao fety iny. Rehefa nanao fety moa atsika tamin'ny 28 juin iny misy vokatra tsara nazo, misy mpampianatra zay vonina hampianatra zanaka atsika amin'ny problème mandalo zio ty dia zazangalabaka tena tanatin'ny tanjonanay moa zanaka Sakalava jiaby nefa tsy tsara zany satria atsika olo raiky foana dia na zanaka hafa aza tsy Sakalava izy koa vonina hanaraka discipline ny fampianarana dia vonina zahay andray azy hianatra koro bojo tsisy vola efaina amin'io. Manomboka amaray koro amaray 6 heures amin'ny lolo kaikiny leader press. Manaraka an'io koa misy olona zay tsara sitrapo zanaka Sakalava nanome machine roy ampianarana zaitra mananginy Sakalava jiaby zay vonina na koa misy olo hafa akoatran'ny Sakalava tia hianatra zaitra. Zahay manangy moa nanao fety io dia zay manangy tokony hianatra azy io fa nefa zay vonina koa ata lehilahy te hianatra afaka raisinay. Ny hinay jiaby zegny mbala tsara nataon'ny présidente teo igny. Ny andrasako fitenenana eto moa zany ato anatin'ny filongoa be Sakalava amin'ny mahapanabe sy mpampianatra. Mamela ahy ianareo hindrana tenin'ny mpandinika raiky zay milaza hoe raha ohatra hoy izy hanjanaka na hanapotika firenena raiky ianao izy dia potehony rafitra ny fanabeazana sy fampianarana amin'io firenena io. Tsika jiaby angamba samby miara mahita fa ohatra ny mendrikendrika an'zegny zegny ny zavatra misy eto Madagasikara amin'izao fotoana. Ka io zany tsy fanomezantsiny. Samby tompon'andraikitra daholo na zahay mpampianatra sy mpanabe satria zahay tsy nampianatra zanabahoaka na anareo fanjakana zay tsy namaly etahitanay mpampianatra sy mpanabe na anareo mpanao politiky satria matetiky sehatra karaha io zany no profitenareo ametrahanareo ny kajikajy politiky jiaby indesinareo azahoanareo tombony amin'izay zavatra tianareo atao. Fa na dia zany misy ny ray aman-dreny mampalahelo midodododo mikaiky mandombaravara miantso amin'ny telefôna. Eo koa zany ny mpianatra izay mampalahelo midodododo isa-maraina magnatona magnontany ramose aiza marigny magnanaovanareo zahay ty. Tsy manambola handehanana any amin'ny privé satria ny any amin'ny privé hitatsika fa mianatra foana. Tsy manambola anaovana koro isaka hariva satria hitatsika fa ny koro mandeha foana isan'ny hariva. Dia nanapa-kevitra zany zahay cadre ao amin'ny filongoa be Sakalava fa andray an-tagnana ny zaza ny indrindrandrindra zay aloha tsy magnavaka fa indrindrandrindra tianay soretagna eto ny tegna voamafy ny mpianatra ao amin'ny lycée Philibert Tsiragnana, ohatra zeny ny mpianatra amin'ny lycée Antany Malandy, karaha zeny koa ny mpianatra amin'ny lycée tekniky samby niara-voa daholo. Ka zahay zany manao antsoava aminareo ray aman-dreny, manao antsoava aminareo mpianatra regny fa zahay cadre ato amin'ny filongoa be Sakalava ary eto isoranay manokana zegny ny mpampianatra namanay na ao amin'ny filongoa be Sakalava na Tsiaoa rehefa nantsona zany dia namaly antso daholo. Igny zany isorana mialoha. Ka ny koro zay homaninay tsy andoavam-bola hataonay ao amin'ny lolo ary amin'ny SSTM akaikin'ny leader press akaikin'ny bazar be manomboka amaray. Ny fandaminana zany ny emploi du temps sy ny tariny dia
agny atsika ho hitanareo agny fa mitongava daholo zany zay mpianatra zay mieritreritra hoe fa tokony hanaraka an'io cours io mba afahantsika magnano zay azontsika atao amin'ny fagnomanana examenareo zay ho avy amin'ny 17 ewa tsy lany amamina corialy io manao corialy atsika jiaby vahoakany Majunga tsy ankanavaka miteny eto zahay amin'ny agnarany Filongoben Sakalava anjarako angamba fa tegna teny fisorana foana satria feno de feno natao ny president sy exigeny sa Filongobe teo de misotra nanareo bevatabe zanaka Sakalava izay vato na sonitra ny tany mahatsiaro fa tokony handray andraikitra feno anareo amin'ity tanindrazatsika ity eo le nanome machine izay machine fanjairana mbola tsy vitan'izay fa mbola nanome koa mpampianatra izay reo no magnefa anazy atsika mianatra foana mangalaka an'izay fahalalana zay mikaiky koa zahay nohon'ireo namagna izay fa nahatsiaro tokony handray anjara mikaiky an'izay mbola tsy nandray anjara nefa mahavita magnampy zanaka Sakalava na magnampy vahoaka malagasy misy eto Majunga mikaiky nanareo mbola tsy io machine fanjairana io tsy fampianarana fa vita le fa vita baka fa manao hafa koa atsika mba handesitsika hanala zazareo amin'ny lala hafa izay tokony tsy andianany lasagna no andianany misotra nantsika jiaby baka eo eto mamelana kay ianareo isotra ny madame Lula manokana amizay fety natao tamile 28 lasa teo zay fa avy amin'igny fety igny na tsiarovany zanaka Sakalava hoe tokony hifagnampy bevata be atsika ka isoranay manokana anao mbola manantena zahay hanao bebe n'igny koa anao amin'ny lafiny hafa misotra nantsika jiaby zay ny resadresaka ny fanaovana tamin'ny fikambanana Filongoben'ny Sakalava eto Mahajanga fa mandray vahiny ny fotoan'ny fampahalalam-baovao amin'izao antoandro izao araka ny hitantsika amin'ny sary dia zareo avy eo anivon'ny fiangonana Adventiste eto Mahajanga ahitana ny Andriamatoa Silver zay atao kavy loolona eo anivon'ity fiangonana Adventiste ity eto ny koa Andriamatoa Finaritra atao kavananato chef choral eo anivon'izany fiangonana Adventiste eto Mahajanga zany miarahaba tompoko miarahaba nary tompoko misy ny antondy miakatra plateau zao tsika manambaovao ndray ny fiangonana Adventiste omena ho an'ny vahoakany Mahajanga ny mpanaraka ny radio telenaka am'izao fotoana izao inona ny vaovao Andriamatoa Silver iny ary miarahaba ny Ralanse zay mandray anay atao amin'ny plateau-ny amin'ny RTN miarahaba manokana koa ny zay manatrika sy manaraka izao fampilavaovao zao eto amin'ny RTN tena misy tokoa ny antondy Ralanse fa izay ao fiangonana Adventiste manjary soa ao Matsinjo dia misy programma manokana amin'ny sabotsy ho avy zao izay nomena lohateny hoe andron'ny fanekim-pinoana izay le programme lehibe izay aka idiany eto mba hanasana ny olona indrindra fa nimpona eto Mahajanga zany tegna diany eto de rehefa avy moa zany Rahalahy Finaritra no hagnazava ny Tsipriany zay programme zay koa zay zany tegna antody Ralanse misy zany etsika ho ataon'ny fiangonana Adventiste eny Mahatsinjo araky ny nambara teo Andriamatoa Finaritra chef choral eo anivon'ny fiangonana ianao ampafantaro ary ahoana ny programme atsika ny amin'ity etsika goavana zay atao eto Mahajanga ity ary vao miresaka hoe choral zany sika de tonga de mbio an-tsaina vetrany hoe antsapana zany no na hoe rindrakira zany no hitranga amin'ny fotoana io amma androny fanekempinoana azy anefa de misy taharona programme maromaro zany ho hitatsika mandritra ny fotoana io zany hoe ny tapany voalohany de antsapana rindrakira ary ny tapany faharoa kosa de hisy fanaovana batisa miaraka amin'ity antsapana ity zany amin'ny fotoana io zany sady anatrika rindrakira fideranan'Andriamanitra sika no anatrika ihany koa fanoloratena ho an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny batisa tsindriky kely efa miresaka ihany tsika misy zavatra kely ampiavaka nyty fotoana zay ho hitatsika amin'ny sabotsy zao ity amin'ty androny fanekempinoana ity zany satria misy fandraisana anjara choral Adventiste
anankiroa fiangonana samihafa zany hiaraka ao ary ny tena zava-dehibe de misy fandraisana anjara ihany koa ny rahavavy FJKM avy ao amin'ny fiangonana Karmela hiaraka hideran'Andriamanitra miaraka amin'ny fotoana io zany hoe raha sitrapony tompo de isy chorale efatra zany hiaraka hideran'Andriamanitra amin'ny fotoana io miampy an'ireo zay nanolo tena ho an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny batisa izany. Eto antsika Andriamato finaritra inona ny tanjona nanaovana an'le izy raha tsy diso asambasamba ty ho an'ny fiangonana Mahatsinjo misaotra tena io rehefa manao zavatra ho an'Andriamanitra zany tsika indrindra fa zay moa zany ny anabiazana ao amin'ny fiangonana Manjarisoa hoe tsy misy zavatra kelikely zany rehefa hoe ho an'Andriamanitra io de io zany no tena amin'ny mahafanolora-tena azy zava-dehibe zany amin'ny fiainana ny manolo tena ho an'Andriamanitra ary tsy niverinay ho zavatra andalindaly fotsiny fa de nararotiny antoko-pihira izany nanasa an'ireo antoko-pihira namana mba hanotrona ny fotoan-dehibe izay atrehna amin'ny sabotsy zao io. Eny ary misy vidim-pidirana ve le isa inona no mety nandrindrana an'izay saotra le izy zany de tsy misy vidim-pidirana izay mihitsy ny tegna tondeny hoe toe mba anasana ny mponina mahajanga le programme lehibe io zay tamin'ny sabotsy ka raha toa ka tany taratasy fanasana taratasy le izy dia maro ny olona mety tsy ahazo anazy fa tonga eto zahay mampilaza mponina mahajanga rehetra mihitsy tongava amin'ny sabotsy io ny tegna programme zany de manompoko amin'ny 3 ora ariva ary miafara eo amin'ny 4 eo zany raha farany lava indrindra le programme ka manasa atsika rehetra mba ho tonga zao ko mandro ny vakansy de mba tsara zany miala sasatra any am-piangonana zany sady voky ny sofina velombelona ny fanahy fa ny tanàna koa maniry agnatin'le rindran-kira satria hira ny atao ao misy ventiny le hira satria mitely le hira ohatra ny toriteny kely zany le hira de sady velombelona ianao no afaka sasatra koa am'izao vakansy zao de tsy misy vidim-pidirana izy. Fampatsiahivana ny toerana anaovana azy le toerana zany somary agnatignaty ny fiangonana Manjarisoa Mahatsinjo io le Manjarisoa zany agnarana fa le toerana any Mahatsinjo ka mba tsy ampijaliantsika dia zao zany le lalana raha miaraka bisy zany atsika dia miala eo amin'ny pompy ary ny bisy amin'ny pompy tany masaja de mahakatra amin'ny lalagna magnavaratra iny le lalagna ny Sono tegna mampalaza anazy de misy plane ilany gauche de magnaraka igny plane igny de manitsy foana de tonga am'le fiangonana le fiangonana zany ngeza fa tsy tatazana izy io ka zay mahatonga antsika zany hoe mety ho sahirana zay satria rehefa mandeha antsika tsy mitatazana fa eo am-baravaragna anao vao mahita le fiangonana de aza mivilivily rehefa magnaraka lalagna plane igny anao de tonga am'le toerana tongava fa vonona ny handrianao zahay. Zay ny afatra avy amin'ny loolo Andriamato Silver fa manana nampinan'izay ihany koa ianao Andriamato finaritra fanamafisana an'le voalaza atsika teo. Eny ary fotoan-dehibe io fotoana zay eritreretina mba hitondra aim-panahy vaovao antsika rehetra ekena misy ny namana zay an'olo tena ho an'Andriamanitra fa ho anao zay mpanatrika ihany koa azona iantoka fa hitondra soanao izany fotoana izany ko anasana antsika rehetra isy fandraisana anjara araka ny teniko teo an'ireo rahavavy avy amin'ny fiangonana FJKM Karmela ary isy fandraisana anjara ihany koa ho an'ny fiangonana Adventista raha dika zany de zao tsisy fanavahana tokom-pinoana fa isika rehetra zay maheno anay dia asainay an-tanandroa mba ho tonga amin'ny fotoana io mba ho zava-dehibe ho antsika ny hamelombelona ihany koa ny fanahintsika amin'ity ndray mitoraka tiky de mankasitraka indrindra amin'ny fahatongavanao sady amin'izany fotoana izany sotra tompoko andro sabata raha teo io sabotsy eny amin'ny fiangonana Adventista Manjarisoa eny Mahatsinjo fokontany Mahatsinjo ny fotoana atsika zany amin'ny sabotsy zao manomboka amin'ny 3 ora tolakandro hatramin'ny 4 ora arivan'hoany zany anaovana an'izay etsika izay eny ary tsy ahivitsika fa loolona Silver zay avy eo ny fiangonana Adventista eny amin'ny ity fokontany Mahatsinjo ity no vahintsika teto ato akaviato de Andriamato finaritra kosa chef choral avy ato akavanana ny vahiny tamin'ity androany ity nampafantatra ny programme ho andry zareo amin'ny farapara ny ity herinandro zany hoe amin'ny sabotsy raha ny marimarina kokoa misaotra betsaka tompoko.
sitraka tompoko iverenatsika ny resaka fanabeazana teo eo amin'ny lafin'ny fampianarana omaly no nanaovana ny fanadinana ara-panjakana voalohany dia ny fanadinana CPE izany nandray anjara ihany koa ny tato amin'ny fara-piadidim-pampianarana mahajanga voalohany taorian'ny fahavitany io fanadinana io dia nisy ny fakakevitra natao tamin'ireo ankizy sendra ny micro-ny radio telenakay ny fahitan'izy ireo ny fanadinana tamin'ity taom-pianarana ity mizarazara ny hevitr'ireo mpianatra nanala ny fanadinana ara-panjakana CPE raha ny fahitan'izy ireo an'izany fanadinana ara-panjakana voalohany izany misy amin'izy ireo samy manana ny taranja zay manavanana azy avokoa ny mpiadina rehetra zay tafaresaka tamin'ny mpanao gazety ny radio telenakay ary misy amin'ireny taranja zay natao ireny ihany koa no somary manano sarotra raha ny fanazavana azo tamin'ny retoka titakely nanala ny fanadinana CPE misy sarotry dia misy moramora za ohatra hitako moramora tao opération des problèmes sarosarotra taminaka malagasy inona tamin'ny malagasy tena tsy hainao inona fanontaniana nanahirana anao tao hoe aza manao fitiavam-bato fa dia tsy haiko amin'izay toy manahoana basy tokony haina mety ho afaka foana ve eo amety mandeha manao vacances anosy be mora kely izy taka le tena sarotra tantara sy opération de problème sarotra SVT tsara mety jiaby fa malagasy tena narahirana no abolana aza atao amin'ny fihavanam-bato fa raha tapaka afaka malagasy SVT opération géographie zay sarosarotra foana izy tao problème fanontaniana fahatelo iny ro tena hitako sarosarotra le reste de son argent iny ro tena hitako sarosarotra mitady an'iny le micalcule anazy zany le sarotra afaka mihitsy zaka e hoana tsy afaka anao vacances zao Antananarivo mora problème sarosarotra problème le question rera aloaloha reny miditra tanteraka ao anatin'ny fotoam-pialan-tsasatra lehibe amin'izao fotoana izao ireo ankizy kely nanala ny fanadinana ara-panjakana voalohany dia ny fanadinana CPE izany ho avy tsy ho ela indray afaka herinandro vitsy ny fanadinana ara-panjakana BEPC zay ny fahitan'ireo katitakely ny fanadinana omaly samy manana ny taranja manavanana azy sy ny taranja zay nanano sarotra nandritry ny fanadinana ara-panjakana CPE omaly iny fa misy filazana manjo ihany koa voaray eto ampelantanana ao anatin'izao fotoa ny fampahalalam-baovao izao filazana manjo amin'ny finoana sy fanantenana ny fitsanganany tena amin'ny maty no ampandrenesana atsika tapaka sy namana rehetra fa ny ava-malalanay rasoary malala blandine di mamany oly dia nantsony ray no dia ny aminy ny razana dia ao amin'ny tranony ao an-tany masaja amin'ny plaque barday ka iareta tory androany ariva ary hoentina amin'ny fasandrazany ny daty ny 2 ny volana aogostra 2024 amin'ny 3 ora any manjakandrina mantasoa ny manao ny filazana dia madame oly hoby ary zo sy praitampo aminy misaotra indrindra tompoko hoy ny fianakaviana filazana manaraka indray mbola filazana manjo ihany koa ity vakina aminao ty satria tantela mambahoana ny fiainatsika zanak'olombelona amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesana anareo avana namana sy tapaka fa nantsonray no dia ny aminy i beavana victoire di mamany lety raha ny vahiny 7 taona teto an-tany ny razana dia eretatory ao an-tranony tsara rano ambany atsimo ary hoentina any an-tanindrazany amin'ny alakamisy 12 ny volana aogostra ho avy izao amin'ny 10 ora arivo ity ny solony fampandrenesana ho an'izay rehetra tsy tratra antso no ny afenondrano be loatra ny manao ny filazana dia vady amanjanany ny zafiny ary ny fianakaviana manontolo misaotra tompoko mbola misy ihany koa ny filazana manaraka filazana papier very izy ity azafady
ilazana asika rehetra zay mety nahita papiena fiarakodia sy karapanondro sy karta maromaro amin'ny anarany rajao nalisoa andria manalinarivo haja papiena fiarakodia zay mitondra ny laharana BE 367 385 favery omaly talata maraina teny Amborovy izy io iangaviana zay mety nahita azy mba iantso ny laharana 033 11 825 30 033 11 825 30 na 034 11 825 30 034 11 825 30 na ihany koa anatitra izany aty amin'ny foibeny radio telenakay marina fa tsy misy arakaraka ary omena valosoa zay mahita azy misaotra indrindra tompoko fa toizantsika ny fotoany vaovao eo amin'izay apejy ny fampianarana izay ihany rehefa vita ny fanadinana CPE dia miroso avy hatrany amin'ny fikirakirana nireo taratasy-panadinana ireo ny dingana manaraka miandry an'ireo mpampianatra mpanabe amin'ity fanadinana CPE ity eny amin'ny lycée Philibert Tsarana mo ny toerana misy an'ireny taratasy-panadinana ireny amin'izao fotoana izao inona ny zava-misy ao an-toerana miroso avy hatrany amin'ny fitsarana ny taratasy-panadinana CPE amin'izao fotoana izao ireo mpampianatra mpitsara ny fanadinana taoria ny fahavitany ny fanadinana ara-panjakana iny nisy ny fanaovana ny réunion préliminaire ny maraina ny alarobia fa 15 ny volana aogositra vita io fiovoriana izay natao io dia niroso avy hatrany amin'ny fandraisana ny taratasy-panadinana sy ny fitsarana izany ireo mpampianatra mpitsara ny fanadinana ireo raha ny fanazavana azo avy tamin'ny lehibe ny faripiadidim-pampianarana mahajanga voalohany Ndeha Patrice ao amin'ny lycée Philibert Tsarana ny toerana anatanterahana izany tsara ho fantatratsika ihany fa misy dingana zany araina vao tonga amin'izany famoahana ny voka-panadinana zany ny dingana voalohany zany ho an'ireo mpitsara dia misy ny antsointsika hoe commission d'entente na réunion d'entente zany hoe mifamory zany ireo mpitsara ireo dia midinika mijery ny barème sy ny rehetrarehetra zay tokony hitondrana ny fitsarana zany dia aorian'izay zany rehefa vita ny fitsarana dia misy ny antsoina hoe biscuitage dia fandaminana ny taratasy-panadinana isaky ny mpiadina dia aorian'izay miroso amin'ny antsointsika hoe transcription na ny fampidirana andreo note ireo amin'ny solotsaina dia izay zany ny logiciel zay misy ao anatin'ny solotsaina io no mamoaka ny salanisan'ireo mpianatra ireo miisa 8,900 ny isan'ny mpiadina rehetra tonga nanatanteraka ny fanadinana ara-panjakana CPE teo iny raha ny teto amin'ny faripiadidim-pampianarana mahajanga voalohany resahana 12 ny isan'ny efitrano fianarana anaovana ny fitsarana nireo taratasy-panadinana ireo ny efitrano enina amin'izy ireo ahitana ny mpampianatra mpitsara ny taratasy-panadinana ary ny efitrano enina ambiny dia ahitana nireo sekretaria izany hoe efitrano iray ho an'ny foibe mpanadinana iray ary manana sekretaria iray ihany koa mazava ho azy fa raha vao gadona ny datim-panadinana dia efa nanomana ny rehetrarehetra ho an'izay toy izay fotoam-panadinana zay dia ny fitsarana izay efa vita lamina daholy ny stylo ny efitrano misy ny solotsaina zay andraisana nireo noty kirakarana andreo noty ireo zay mbola eto amin'ny lycée Philibert Tsarana ihany zay rehetrarehetra zay efa iroso sahady amin'izay fitsarana ny taratasy-panadinana zay ny eto amin'ny Sisco Majanga voalohany miisa eo amin'ny 500 eo zany ny mpitsara zay ny antsoina natanteraka an'izany fitsarana zany taratasy-panadinana zany ary ireo mpampianatra ireo dia avy amin'ny sekolim-panjakana sy ny sekoly tsy miankina zany miara mifarimbinao marina fa mpampianatra ny classe de 7e zany mazava ho azy ireo mpampianatra zay natsoina ireo ny ao amin'ny membre de secrétariat dia misy eo amin'ny 700 mahery eo koa no nantsoina tonga ara-dalàna ara-potoana tamin'ny fitorana sasany zay fotoana nanomboana zany ireo rehetrarehetra zay nantsoina iandraikitra n'izany fikarakarana ny famoahana voka-panadinana izany vinavinaina eo amin'ny herinandro eo dia efa ivoaka ny valy ny fanadinana ara-panjakana CPE raha ny eto amin'ny faripiadidim-pampianarana mahajanga voalohany resahana mandray vahiny indray ny vaovao antoandro eto amin'ny radio telenakay amin'izao fotoana izao
ny tarika ny ainga no raisitsika eto ao anatin'ilay revimanja vazomilay atao eto mahajanga miakatra voalohany eto ilika zay lehibe ny tarika ny ainga sy andriamatomika ao anatin'ny tarika miaraba tompoko tonga soa eto mahajanga tonga soa etony koa eto amin'ny RTN de faly mandray tanana ny RTN satria atao hoe tena mbola sambany zao ny vahiny tato amin'ny RTN ny tarika ny ainga angamba ary dia manao arahaba ny pakafy sy mpanjoy an'ity radio télévision na RTN ty anareo izay any atokantrano ny tarika ny ainga tonga dia mafisitsika angamba ny fandaharam-potoana satria ny dokam-barotra efa mandeha matetika ihany eto amin'ny aino manjery de amafisina zay fandaharam-potoana izay manahoana ny mety endrikendriky ny seho atao eto majanga ny seho atao eto majanga dia seho miavaka ny antony raha tany Tomasina zay tamin'ny herinandro lasa dia mbola atao anatin'le hoe fitetezam-paritra tsotra natao tany zay fampisehoana roa goavana monina natao tany fa tia mahajanga tia de miavaka raha samy miavaka voalohany indrindra aloha dia fampisehoana tokana goavana natambatra ao amin'ny fampisehoana anankiray zany le fampisehoana roa fanao tarika ny ainga eto mahajanga izany hoe tena ho afapotateraka ny rehetrarehetra zay anjoy an'ity fampisehoana ity faharoa manaraka an'izany dia fanokafana amin'ny fomba ofisialy ny 5 taona ny akaran'ny tarika ny ainga antsehatra ity atao eto mahajanga androany alarobia 17 volana ho ity izany hoe ny fidina manokany mahajanga misy antony maro ao ary de ny fampisehoana moa tsy ho latsatanjany zany satria manomana atao anjobily zany dia manomana zavatra goavana io zany seho atao ny tarika ny ainga de seho goavana de manasanareo sahady ny tarika ny ainga inona ny mety ampiavaka ary ho an'ny androany de mamerina ny araba ho an'ny vahoaka ny majanga mamerina ny araba ho anao ihany koa ny zavatra ataontsika hoe tena ampiavaka angambany anty fampisehoana anankiray ity de hozaraintsika ny répertoire zany hoe ny fampisehoana hozaraintsika telo de ty androany ty koa mo andro anankiray zay anehoantsika ny atao hoe hiram-bavaka de ao anatin'ny fizanareo anankiteloreo zay hira nafantarana tarika ny ainga nanomboka tany amin'ny efatra amby 90 ka hatramin'izao de hiraintsika ao daholo ho afangarontsika ao anatin'izany ny hiram-bavaka sy ny profane ozytsika de ireo hira zay nafantarana tarika ny ainga tany voalohany indrindra mihitsy ho ataontsika amin'ny première partie de ny deuxième partie ireo hira zay nangatahana reo mpiaino ho ataona iampitiavana be mihitsy de ohatr'izay ihany koa leo hira izay taty afara ho ataontsika eo daholo de tsy voalaza teo le ora amin'ny firy de ohatrina ny vidim-pidirana tsara ihany ampahafantarana zay mialoha ahafahan'ny vahoaka mandamina ny fandaharam-potoana aloha manomeko le andriambavy feo mangany tsanta fary miarabanao namana de kopatanana atsika rehetrarehetra manaraka ny RTN amin'izao fotoana izao ny vidim-pidirana zany de 7 ariary ny billet tsotra dia 5 sy 1 ariary ny réservation na ny invitation de arak'izay zany manasa tsika rehetra ho tonga maro ny fanomboana amin'ny efatra sasany manomboka azatara mila tonga aloha satria be de be ny olona de sao de taraiky nareo tsy mahatratra ny fanomboany de aiza le toerana mafisina kely ao maison de la culture ao amin'ny tranobe ny kolotsaina ny mahajanga zany anio ariva amin'ny efatrora sasany efa manomboka tsika manomboka zay amin'ny efatra sasany zay de eo ihany aloha raha répertoire nyjerena mety maharitra adiny firy eo zany tsika anao spectacle ny ainga zany tena hoe manome fahafapo atsika vahoaka satria adiny efatra tsy miato ny spectacle eny are isorana be deabe anao fa misy any koa ndre mba volanitra ray mbola ao anatin'izany tarika ny ainga izany tia miaraba tompo manahoana ianao de miaraba ny technicienne ihany koa miaraba ny vahoaka ny majanga satria zaho indray zahay vao tonga eto amin'ny
faritany majanga sady amin'izay zavatra goavana be no ataona eto ny fiverenana eto zany tonga de zavatra mipoka be zavatra mahafinaritra boka be manao hoana ny ekipa rehetrarehetra mandrafitra nitarika ny angatra am'izay mety mbola ho hita ve reny tena hita daholo mihitsiny satria ny mpitendrinay nanomboka tamin'ny taona 4 ka hatramin'izao mbola ao daholo ny mpandihy ny mpihira zay élément navelany eo migy zany tena mbola ao daholo zahay tsy misy niova tsy misy endrika miova tsy misy endrika hoe vavao amintsika fa ao daholo zahay efa vonona daholo zahay efa hany efa mandehandeha ihany ny ankizy efa tonga eto daholo zany efa tonga eto ary efa vona efa nanao ny fitaom-pivavahana zahay tamin'ny maraina teo efa niarany vavaka tamin'ny kristianina teto Mahajanga teto Mahajanga arak'izay zany dia isika voaka ny Mahajanga sisa no ndrasana ao anatin'ilay revimanja vazomilay fankalazana ny fa 20 taona ny seho an-tsehatra nitarika ny ainga eto no fanokafana n'izay fankalazana izay de tsetsatetsa tsy aritra ihany amin'ny mampanao gazety ny tena nisy ny resaka zay ny ely fa hoe nivaky nitarika ny ainga inona ny tena zava-misy marina ya tsara ametrahanao an'izay fanontaniana izay a satria tsara ihany tokoa ny manazava ny sainy vahoaka ny eto Mahajanga moa zany izao nitarika ny ainga zay vao mandalo eto a fa ny manerana ny losy a de efa tapitra ny lalova nitarika ny ainga ary efa matoa mahavita fampisehoana 400 ny fampisehoana vitany ty tarika mamitsika ity hatramin'ny nalasana ny ongia de fampisehoana fa 400 izao ataotsika eto Mahajanga izao andokafana fa 5 taona ny fanazavana de tsotra ny tarika ny ainga ity dia tena nisy tokony sedra ny lalovana vao lasa eo ongia zany dia ny tena marina zany hoe nisy nanao pirate ny tarika ny ainga zany hoe disoko avy hatrany zany le hoe mizara roa nitarika ny ainga matetika ny olona de hoe mizara nitarika ny ainga zavatra mizara roa zany de hoe ny atsasany makato de ny atsasany makatsy fa le tarika ny ainga zany misy ireo ny ala ohatra ry tately de efa iarahantsika mahalala moa zany hoe efa 5 taona taloha nafatesany ongizy nambetra-pialana dia nanao nitarika tately ny feo de nisy moa zany ireo ny ala reo no ohatrany hoe asa tsy fantatry hoe mialatsiny hoe resaka vola ve sa ahoana fa de nanao fampisehoana tsokosoko mianarany tarika ny ainga de fisandona moa zany satria nitarika ny ainga ity dia ampahafantarina anareo fa efa joro ara-panjakana ary efa eo ambany atao hoe napetraka tamin'ny Omapia misoratra tanteraka ara-panjakana amin'ny alalan'ny Omapia zany ny tarika ny ainga ary amin'ny alalan'ny tenako izay napetraky ny fanjakana napetraky ny fianakaviana napetraky ny tarika ny ainga hitantana n'izany tarika zany ilay anarana hoe ny ainga noho izany dia mazava ho azy tsy hisy tsony tokony olona hampiasa an'io anarana ny ainga io anoandry raha ohatra misy ny miteny hoe izay tarika ny ainga dia mora fotsiny de tsy zany zay satria na ny endrika raha de efa hitanareo hoe reto zahay ny ara-dalàna tamin'ny ongia ary ny taratasy mazava amin'ny Omapia no tena maha tarika ny ainga ny tarika ny ainga de izay fanazavana tsotsotra zany zay ho atsika fa ny fakafizana ny tarika ny ainga dia toizy foana ny maro tokoa ny eto Mahajanga no mangataka hoe amin'ny laharana tariby tamin'ny omginy fantatry ny olona de iny zany tena teneniko hoe laharana ny telefona tamin'ny andro ny omgy zany tsy miasa intsony amin'ny serasera mitarika ny ainga fa efa ny amin'ny fianakaviana zany izy iny ny sasany hoe fa tapaka fa ny laharana ataoko fa tsara ny amatrahana an'izay ato aminareo satria be deaibe mihitsy ny olona mitady ny laharana efa faneraserana mitarika ny ainga io de ny 034 10 259 18 034 10 259 18 ny ray 032 40 343 25 032 40 343 25 avy hatrany dia ty am'lehibe nitarika ny ainga amin'ny vatany ianao amin'io ansaotaroby io raha manao FB moa ianao zany Facebook dia misy ny hoe Luc tarika ny ainga de mifanerasera amin'ny vatana amin'ny lehibe nitarika ny ainga ianao amin'izay fotoana izay teny foy ary avy aminareo fanamafisana le fandaram-potoana atsika amin'ity amin'ity andro alarobia ity
teny foy avy amiko angamba de hoe ataoko fa tsy de mila entanana intsony ny vahoaka mahajanga satria araky ny teninao teo hoe efa fantatry ny olona amin'ny alalan'ny dokam-barotra ny fahatongavantarika ny aigna sy ny fisiany io fampisehoana goavana io masabary mahita kotozytsika re olona tarika ny ainga ray manontolo izay 8 mianada tonga eto mahajanga anomenareo ny seho goavana sady tsara indrindra avy ety aminay ianareo vahoaka ny mahajanga ihany koa de efa fantatray matoa taty aminareo no ny savidina anaovana nyty lanonana fanokafana faty am'roapolo taona ty de fantatray tanteraka ny fakafizany zany vahoaka ny mahajanga zany ny tarika ny aingy ary ny fahatongavanareo marobe zay efa fantatray fa ho avy ianareo ny fahatongavanareo marobe erytsika ho anytarika ny ainga afantarika ny ainga miroso tsaratsara kokoa amin'ny fanohizana ny refomanja vazomilay efa voalazany lideranay teo daholo angamba ny zavatra rehetra fa de tonga avy amilay fa tsy miverina imbdb aty mazanga zay fa indray mandeha ihany sady am'izay fanokafana ny 5 taona nytarika zany tena goavany zany de zay tsy tonga amin'io kosa angamba tena manenina aleo mahita toy zay tataraina zay mihitsy misy article de souvenir ave misy BDP ao misy ny CD misy ny hira vavao be satria ny eto Majunga ohatra ny mbola tsy manana ny hira vavao zay misy album de ao no ahitantsika zay rehetrarehetra zay ny satroka ny dépliant anarahantsika nyreny ireny satria mety hoe ny mpankafy manko mba te ahay hoe mahay an'le hira tena hoe hainy daholo ny tsenjery sady manaraka sady mijery spectacle no mamaky an'le hira am'izay mba miara mihiry tsika ty misy anankiray spécial be ihany koa ho an'ny vahoaka Majunga misy boky zay boky io mirakitra ny tantarany eo ngy hatramin'ny fahazazany ka hatramin'izy ndao sy ny fahafatesany iny zany fa tantara antsary na de ankizy kely ary de afaka manjifa azy hatramin'ny olon-dehibe dia mandalo zany rehetrarehetra zany ho an'ny vahoaka ny Mahajanga fa dia mahafinaritra ny fifamatorany Mahajanga sy ny tarika ny ainga rehefa manjavazomolaika dia mirary soa atsika rehetrarehetra asa tara amin'ny efatrora sasany migadona ny hira voalohany dia aleo mba tsy ho tara ianao satria raha ohatra ka mbola variana ary amin'ny filaharana ary ianao ny ato efa manomboka dia mety perte sady tsy averina indro satria le hira atao ao BDP mihitsy BDP adiny efatra zany petsaka ny hira atao eny ary isorana ny tarika ny ainga nahitana ny luka zay lehibe ny tarika niakatra teo ihany koa imika ao anatiny zany tarika ny ainga izany teo itsanta sy tia ny vahiny ihany koa teto amin'ny ty radio télé nakady tamin'izao fotoana izao mirary soa anareo ary tonga avy amilay daholo de mirary soa anareo mpiasan'ny radio télévision RTN tozatsika ny vaovao eo amin'ny fanadinana ara-panjakana baccalauréat mbola mitoy am'izao fotoana izao ny adina ara-panatanjahantena ao amin'ny Kianjarabe Mananjara sy eny amin'ny lycée Philibert Tsiranana Mahajanga nisy ny antsoavo ho an'ireo mpiadina izay mbola tsy naka ny taratasy fiantsoana ataon'ny chef de centre mbola betsaka ireo mpiadina tsy tonga nanala ny fanadinana adina ara-panatanjahantena baccalauréat hatreto hatramin'izay nanomboana izay mandraky ty androany maro ihany koa ireo candidat libre izay tsy tonga naka ny taratasy fiantsona eo amin'ity EPS ny baccalauréat ity hatramin'izao manoloanan'izay dia misy ny antsoavo atao ny tompona andraikitra misahana n'izany EPS ny baccalauréat izany eto Mahajanga na candidat libre zay mbola tsy naka convocation na ireo ankizy zay efa nahazo convocation fa no mety olana ara-pahasalamana sy mety fanadiniona dia mbola vonona zay ny andray anareo parapatonga ny le 17 ariva izy koa nareo tsy tonga amin'ny le 17 ariva de efa tapotra atreo satria tsy afaka mandray anareo tsony zay ao arinan'izay natsoa taratasy zany angaviana koa ny ankizy tsy mba nadino amin'ny convocation sy ny karapanondro pirenena hatramin'izay nidirana tamin'ny adina ara-panatanjahantena baccalauréat izay mizotra ampilaminana treto ity fanadinana ara-panjakana ity tsy nisy ny olana ary tsy nisy ihany koa ny lozany seho raha ny fanazavana azo avy tamin'ny chef de centre misy ny afatra avy amin'ny tompona andraikitra ho an'ireo mpiadina ny safidy ny anao ny taranja lomano
raha nisany candidat eo am-pelatananay zany dia mandeha eo amin'ny 5176 eo ny isan'ny mpiadana. Hatreto aloha zany atry nanomboana ny EPS baka teto Majunga dia ansotra am-pilaminana tsara ny examen satria tsy nisy ny accident. Moko ireo ankizy zany azo lazaina hoe na dia teo ary ny fahabangana tsy fianarana dia tafiditra tsara ao anatin'le fanadinana ihany zareo. Dia natation koa averina ihany koa tonga amin'ny rapitso amfitora tsy diso ao amin'ny piscine Papon mitondra vola 2,000 ariary sara na dobo filomanosana. Amin'ny fafito ambin'ny folo ny volana Aogositra izao no ifarana ny adina ara-panatanjahantena baccalauréat. Amin'ny faraiky amby roapolo ny volana Aogositra kosa no anatanteraka ny fanadinana antsoratra ireo zay tsy afaka manao ny fanatanjahantena fampiarana amin'ny ty baccalauréat ity. Misy fanitsina kely fa dia amin'ny faraiky amby roapolo ny volana septambra. Amin'ny faraiky amby roapolo ny volana septambra no anaovana n'izany adina antsoratra ho an'ireo zay tsy afaka manatanteraka ny adina ara-panatanjahantena fampiarana amin'iny baccalauréat iny. Septambra no izy fa tsy ny volana Aogositra kory. Fa toizantsika ihany vaovao manodidina ny fanadina ara-panjakana CEP zay natao omaly, nisy ny etsika manokana nataony fikambanana Tanora Gasy ny Boeny Miaradia na ny fikambanana TGBM eto Mahajanga zay tarihiny Andriamatoa Asy fantatra amin'ny fanaovana asa soa fanampiana ny mpiarabelona aminy eny anivon'ny fiarahamonina. Omaly dia nisafidy manokana ny tontolon'ny fanabeazana sy ny fampianarana ny tenany nisy ny asa soa natao tamin'ireo mpianatra nanala ny fanadinana ara-panjakana CEPE teny amin'iny CEG Amborovy iny. Tonga teny izy nanao an'izay asa soa fizarana sakafo izay. Nampiary ny fikambanana TGBM na ny Tanora Gasy ny Boeny Miaradia tamin'ny tontolon'ny fampianarana ny fitiavany manao asa soa. Noporofoiny Andriamatoa Asy filohan'ny TGBM izany. Nidina ifotony teny amin'ny sekoly CEG Amborovy tenany. Nandritra ny fotoana nanatanterahana ny fanadinana CEPE ny andro ny talata fa 14 ny volana Aogositra. Namporisika sy nankahery an'ireo ankizy kely mpanala fanadinana. Tsy tonga tanam-polo ihany akory i Andriamatoa Asy filohan'ny fikambanana Tanora Gasy ny Boeny Miaradia fa nivatsy mofo sy zava-pisotro ody ambavafo ho an'ireo katita kely teto amin'ity foibe mpanadinana CEG Amborovy ity. Ny fikambanana moa nenay fikambanana ny TGBM io mo efa fantatratsika eto Mahajanga. Io zany tsy ankanavaka io asa soa ataon'ny fikambanana na io. Androany moa zany zay safidy satria tianao Amborovy aty somary lavidavitra dia ty moa zany safidianan'ny TGBM androany mba mampahery ireo zaza ireo zanakatsika izay anala fanadinana CEPE n'androany ty andro talata androany zany dia mba manome moraly kely andreo zany mba omena goûté moa zany reo satria hitanao reo misy mipetraka lavitra be dia sarotra le odina eo koa moa ny ray aman-dreny mety sahirana amin'ny asa mandraraha koa lavitra be koa. Dia zay moa zany antony safidianana ety Amborovy ety n'androany mba nanatitra goûté kely nanatitra jus mba mampahery andreo zany satria hitanao ny fianarana teo iarahantsika mahita fa somary nisy fahatapahany kely ka zay le fahatapahany kely zay zany tsy maintsy ampaherezina zany le zaza mba mena goûté reo amizay mazany mba mazoto mba miezaka zany reo rehefa mahazo goûté kely zay satria hitanao mo ankizy mila tampitampy mila falifaly karaha fa falifaly moa ry zareo mino angamba zaho fa mety ho tsara angamba le résultat-ny CEPE ndreo. Ahitana mpiadina 100 ny soratra anarana analan'ny fanadinana ara-panjakana CEPE ho an'ny eto amin'ny CEG Amborovy tamin'ny tito ampianarana 7 ity izany. Afaliana tsombotratra ny an'ireo mpianatra nahita n'izao asa soa nataony fikambanana TGBM izao. Nanolotra fankasitrahana ho an'ny Andriamatoa Asy filohan'ny fikambanana ry zareo tamin'izany. Misaotra amin'ny président Asy nanome ndraiky mofo taminay mpianatra nangala CEPE. Nety foana lamina foana. Voasambany za zany voasambany nangala CEPE. Sasa betsaka amin'ny président Asy nanome mofo sy jus.
Misaotra betsaka ny présidentsy nanome mofo ndraiky zianay mpianatra mandray manala CP. Matsiro e. Za zao tokony hianaka zany ho afaka mora. Misaotra betsaka président Asy nanome mofo. De si tsara matsiro. Misaotra amin'ny président Asy nanome mofo sy fotana le mofo matsiro. Examen tsy de lazaina sarotra fa izy ndraiky moramora foana fa misy tsy de misy problème zao tena hita sarosarotra. Zanaka iaraha manana avokoa izy rehetra ireo. Hoy Andriamatoa Asy, filohan'ny fikambanana tanora gasy ny boeny miarady. Raha ny faniriny ity farany dia mba samy ho afa-panadinana avokoa ireto ka titakely ireto. Tenako manokana mafilohan'ny mpanorona ny TGBM tenako moa zany de mirary reo ankizy reo mba ho afaka CP moa zany raha sitrapoko reo rehetrarehetra mihitsy zany ho afaky fa io moa ny Andriamanitra manao zavatra jiaby fa tsy maintsy omena tsodrano zany reo satria matoa ny tena tonga ty fitiavana andreo de mirary andreo soa zany vita examen ho salama tsara zany reo mba ratotosa zay examen CP ataondreo. Tsy janona treo akory ny asa soa ataony Andriamatoa Asy filohan'ny fikambanana TGBM ho fitsonjovana ny mpiarabelona aminy fa mbola hitohy amin'ny sehatra maro isan-karazany izany. Tantelam-baovana ny fiainantsika zanak'olombelona verina ovakina amintsika ny filazana manjo zay voaray ao anatin'izao fotoana fampalam-bavao izao. Amin'ny finoana sy ny fanantenana ny fitsanganan'ny teny amin'ny maty no ampandrenesana antsika tapaka sy namana rehetra fa ny ava-malalanay raha soary malala blandina di mamany oly dia nantsonray no dia ny aminy ny razana dia ao an-trano ny ao an-tany masaja amin'ny plaque barday ka ireta tory androany ariva ary hoentina amin'ny fasandrazana ny 20 ny volana aogositra 2024 amin'ny telora ny any manjakandrina mantasoa ny manao ny filazana dia madame Oly Oby ary Zosy mpiraitampo aminy misaotra tompoko hoy ny fianakaviana rehetra. Mbola filazana manjo ihany koa ity manaraka ity. Amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesana anareo havana ny namana sy tapaka fa nantsonray no diany aminy i behavana Victoire di mamany lety raha ny vahiny 770 taona teto antany ny razana dia ireto tory ao amin'ny tranony tsara rano ambany atsimo ary hoentina any an-tanin-drazany amin'ny alakamisy 20 ny volana aogositra ho avy izao amin'ny 10 ariva. Itolo ny solon'ny fampandrenesana ho an'izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra ny manao ny filazana dia ny vady aman-janany ny zafiny ny fianakaviana manontolo sotra indrindra hoy ny fianakaviana. Misy ny filazana zavatra very antota taratasy maromaro very izy reto. Ilazana zany isika rehetra zay mety nahita papiana fiarakodia karapanondro karta maromaro amin'ny anarany Rajaonalisoa Andriamanalinaarivo haja papiany fiarakodia zay mitondra ny laharana BE 367 385 fa veromaly talata maraina teny Amborivizy io. Iangaviana zay mety nahita azy mba iantso ny laharana 033 11 825 30 033 11 825 30 na 034 11 825 30 034 11 825 30 na ihany koa anatitra zany aty amin'ny radio telenakay. Marina fa tsy misy arakaraka aromena valsoa ianao zay mahita azy misaotra indrindra tompoko. Vaovao avy eo anivon'ny ATT no arahintsika manaraka izao mikasika an'ireo auto-école zay misy eto Mahajanga no ampahafantarina antsika. Ny fampiofanana ireo tompona auto-école sy ireo mpampianatra rehetra manerana nosy indray manomboka tsy ho ela no tanterahiny eo anivon'ny ministera ny fitanterana sy ny famantarana ny toetrandro iarahana amin'ny ATT hoentina hanatsarana ny sehatry ny fifamoivoizana sy soroana ny loza teraky ny tsy fahafiezana izany no antony izao fampiofanana izao. Nisy araka izany ny famorina ny solotenan'izy ireo tao an-drenivohitra. Ny sivorina natao tany Antananarivo tany ministera ny fitanterana sy famantarana ny toetr'ny andro tamin'ny herinandro lasa teo. Antony roa izy io misy volavolan-tanàna zany zay anavaozana ny fomba fananganana auto-école sy ny fomba fanaovana ny asana moniteur ny amin'ny auto-école.
efapolo taona mahery ihany ny texte ampiasaintsika amin'izao fotoana izao dia mavozona io texte io dia milohan'ny amohanana azy amin'ny fomba ofisialy zany dia tsy maintsy nasiana ny atelier de validation nangalana solotena ny avy aty amin'ny faritany rehetrarehetra nanatrika an'io ankoatran'ny olona vao Antananarivo dia samy mitondra ny heviny sy ny fanamariana rehetra teo dia mambola volan'izay zany tsika mamarana an'izay milohan'ny amohanana azy ho lasa lalàna tena hiatra amin'izay. Raha ny fanazavana azo dia lalàna efa 7 taona lasa no mbola ampiasaintsika amin'izao fotoana izao ka manana tanjona lehibe ireo tompon'andraikitra misahana izay fitanterana izay. Zany dia zavatra anankiroa ihany raha ihany fampifanarahana ny didy aman-dalàna izay ampiasaintsika amin'ny zava-misy amin'izao fotoana izao dia ny faharoa ho fisorohana ny lozam-pifamoivoizana sy fanatsarana ny tontolon'ny asa fitanterana tanety eto Madagasikara. Nanamafy hatrany ity tompon'andraikitra eto amin'ny Afatribony ity fa tsy hankanavaka io fampiofanana ho atao io fa afaka mandray anjara amin'izany avokoa ireo rehetra manana auto-école. Eo amin'ny pejy tsy fandriam-pahalemana kosa indray nisy ny fiara zay voatafika indray tany amin'iny tanànany Maintirano iny amin'izao fotoana izao ka dia tatitra vaovao mikasika an'izay no azo ny sitraka rarin-jatovo araka ity fanadihadiana manaraka ity. Jiolahy manodidina ny 30 lahy no nanafika camion iray tao amin'ny tanàna antsoina hoe Antsonjiriky 17 kilometatra miala ny tanànany Maintirano ny fanombohan'ny herinandro teo. Lasa avokoa ny entana sy ny finday ary ny vola teny amin'ireo olona tao anatiny ity camion ity tamin'ny fotoana io. Camion iray izay antsoina hoe Alban dia mampiany lalana Maintirano mbola fezbe sy mandidy dia manday entana maro dia mazana dia maika eta passage ao anatin'izay camion izay teo anelanelany Maintirano zany toa toerana izay antsoina hoe Antsidolia 7 kilometra eo zany miala Maintirano ny fatimbana zany ity camion ity dia tamin'ny fotoana nanamboara azy dia misy volo maromaro zany hoe mety atao hoe dahalo na olo an-tanà mivady dia sakana ty zany tobity lafa izy afany eo lafa ny afany zany ny tobity dia sakana nyreto dahalo reto isa eo amin'ny folo zany izy ireo dia misavasavasy eo dia efa tao anaty camion tao dia nanafoko basy eo dia tonga teo telefony nany passage dia enta dia zakandreo dia tiany koa tomobily dia lasandreo dia zany zava-misy satria Maintirano ka amin'izao fotoana zao zany dia mitaray ny vahoaka manoloana izay asan-dahalo izay efa tsy azo efa tanàna dia zany ny zava-misy makasika ny camion dia antsoina hoe Hermano dia mampiriny Maintirano mbola fezbe ary tsy mandidy. Tamin'ity volana aogositra ity dia efa fanafiana sy fanakanana fiara tsy latsaka ny roa no niseho tao amin'ny faritry mielaka iny. Raha ny tasihany ihany koa dia mampolo maromaro hatrany ireo jiolahy manatanteraka izao asa ratsy izao ao amin'ny distrika ny Maintirano. Raha tsy aivina dia efa nisy ny ainana fohy nandritra ny fanafiana fiarany madawila izay niseho tany amin'ity faritry mielaka ity. Eo amin'ny tontolon'ny fitaterana an-dranomasina dia nametraka lamina vaovao ny tompon'andraikitra izay misahana ny fifamoivoizana an-dranomasina eto Mahajanga amin'izao fotoana izao mba hisorohana n'ireny loza an-dranomasina izay miseho ireny. Misy moa ny fanazavana izay omeny komandiny brigade port izay misy eto Mahajanga. Ny piasa an-dranomasina tsirairay dia samy tompon'andraikitra avokoa amin'ny asa izay ataony indrindra fa eo amin'ny fisorohana ny loza mety iseho tampoka. Tokony fantatra ireny mpiandriaka ireny ny mety ho toetry ny andro sy ny toetrandro ahafahany mandeha miandriaka. Misy ny fanentanana noenty ny tompon'andraikitra voalohany misana ny fanaraha-maso eny amin'ny ranomasina eto amintsika avy eo amin'ny gendarmerie pirenena misana ny ranomasina. Eritreretina hoe mahafantatra, eritreretina ihany koa hoe tsy mahafantatra, zany hoe tsy spesialista zany tiana resahana amin'ny resaka ranomasina le olona fa na tiana na tsy tiana ny olona mitondra ny lakana na vedety indrindra moa ny sambo dia olona mahafantatra sy mahafehy
ny fitondrana lakana na vedety na sambo hay de hay zany ankoatra n'lefa sensibilisation atao isan'andro mieno hainao manjery de hoe azo andehanana ve zao toetrandro zao fantatry n'le olona mampiasa anazy zany hoe riska ny fandehanana am'izao na vahiny io eritreretina hoe tsy mahafantatra indrindra moa raha olona tsy mahafantatra zany moa de fa iaraha malala fa be tahotra be aiahy fa mety le olona mahay an'le lakana mihitsy no minia na de fa maheno aza eritreretina hoe mety tsy maheno aza kanefa mety deja efa mahafantatra hoe ho ratsy zao toetrandro zao fantatra zany fantatra io poziny ranomasina io fotsiny na tsisy rivotra akory aza de fa fantatra onja io hoe ratsy zany fipetraka ny ranomasina zany zay nanomezan'Andriamanitra atsika tombony aty amin'ny canal de Mozambique mandrany ny ranomasina amin'ny canal de Mozambique zany vao mietsika kely io zany de fa fantatra hoe tsy mety ny toetrandro ankoatran'izay tokony hagnarana n'izay consigne zay zany ny conscience ny tsirairay zany ilaina ankoatra izay efa nandray fepetra ihany koa ny APMF sy ny gendarmerie pireneny eto zany dia tsy sasatra ny gendarmerie manentana atsika raha efa misy ny fepetra ny raisiny fanjakana dia ny APMF sy ny zandary zany mandrara amin'ny tsy fandehanana no fiovaovan'ny toetrandro tampoka indrindra raha mahatsiaivitsika fa nahavoan'ireo olona reo dia rivotra mafibe tamin'ny asabotsy iny tsy hita ny nandehanana azo fehezina ihany koa hoe départ clandestin zany no nahavoa an'igny lakana iny rivotra izay tsy vitany mpanamorontsony ny maîtriser an'le voile de niteraka iny loza iny tsy sasatra ho zay teo ny manentana ny gendarmerie fa rehefa misy consigne mba mipetraka hajaina regny zavatra regny fa zao ny loza matsiravina zao ny vokatry tsy fifanajana ny consigne zay fa apetraka ny APMF izay hamafisy ny gendarmerie tsy mahazo mandeha raha ny toetrandro ny jerena dia aoka re aoka mba tsisy alaim-panahy handeha na araka ny tenitsika eto hoe hivazaraha de hoe hanandran-javatra fa aina ny lalaovina ary aina zay araka zay voalaza zay tsy voavidy satria tsisy vidiny tsisy olona ilaza hoe otrinona moa ny aina anankiray sarobidiny aina araka ny fitenitsika malagasy iny manentana hatrany hatrany agnatin'ny ambiance de vacances atsika zao aoka ho itandrina na ny tompo-tanàna zany na ny vahiny izay sendra manao fialan-tsasatra aty Mahajanga tokony anaraka ireo fepetra ireo hatrany ireo mpiandriaka rehetra eto atapy-tanàna ny Mahajanga mba ialana amin'ny loza izay mety iseho tampoka tahaka ny niseho teto Mahajanga ny farany herinandro lasa teo iny mbola vaovao maresaka eto Madagasikara amin'izao fotoana zao ny mikasika ny fifidianana zay ho tanterahana amin'ny volana novembre amin'ny ty taona 2024 ity mipetraka ihany koa amin'izao fotoana izao fa dia isy ny fanaraha-maso ny vola zay ampiasain'ireo candidat tsirairay zay ireo tsaka fidina amin'izay fifidianana filoham-pirenena izay araha-maso ny vola ampiasain'izy ireo mandritra ny zany ary ny antony anaovana an'izay dia hoentina ho toy ny ady amin'ny famotsim-bola zay atao mandritra nyty fifidianana ity no antony io nandraisana fanapahan-kevitra io toy izao ny fanampanazavana miaraka amin'ny Willy Ranomenjanary tsy maintsy sy mandalo ho fanaviadina eny amin'ny banky sy eny amin'ny samifina ny vola ampiasain'ny candidat raha mihoatra ny folo tapitrisa ariary ho an'ny fifidianana filoham-pirenena eto Madagasikara tsy voafetra ny vola ampiasain'ny candidat saingy tsy maintsy jerena ny loharano i vola io na ho an'ny candidat izany na ho an'ny antoko manoa anazy raha ny nambarany tale général ny samifina napetraka ambany fanaraha-maso nyity commissionna manokana zay natsangana sy napetraky ny didim-panjakana 2024 dia 2017 zay zany no raya voalohany zany io dia niferany hoe ny vola miditra sy mivoaka tanatin'ny enim-bolana mialohan'ny andron'ny latsabato zany dia zay no tsy maintsy atao anatin'izay compte zay ary natao arahan'ity commissionna ity maso
aonaori ao anatin'izay fanarahamason'izay raha toka misy fandikan-dalàna raha toka misy famitsim-bola tsikaritra zay vao mampita any amin'ny sampandraraha mpanjakana ny sy ny tompo-pahefana zany izy arakaraky ny manandrify azy avy mbola hoe juridiction compétente. Tafiditra amin'ny fangaraharaana amin'ny fanatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena eto Madagasikara io fanapa-kevitra noraisina io. Misy raha teo lalàna velo eto zay mbola tsy misy lalàna hafa nanova azy milaza fa rehefa mihoatra ny 10 tapitrisa ariary ny fandoavam-bola dia tokony andalo banky ary ny banky natao aka vaovao fanampim-baovao mikasika an'izay fandoavam-bola mihoatra ny 10 tapitrisa ariary zay ka ny anjaran'ny samifina moa manolo-kevitra mba hisin'ny mangarahara ary sy ny hoe ara-dalàna fa anjaran'ny tompon'andraikitra no mahita raha mbola fotoana ary tokony amoahana didim-panjakana zay mikasika manokana momba ny mangarahara sy ny fisorohana ny famitsim-bola mikasika ny raharaha-pifidianana. Manana andraikitra amin'ny fanaraha-maso ny kandida ny mpifaninana aminy sy ny vondrona manokana misahana ny fifidianana eto Madagasikara. Ho tanterahana ny fafito ny volana Novambra 2024 ny fifidianana filoham-pirenena eto Madagasikara ho an'ny fihodinana voalohany. Hatreto aloha afolo ny isan'ny kandida efa nanatitra ny antota-taratasiny eny amin'ny fisarana avo momba le lalam-panorenana manambara amin'ny maha-kandida azy. Fa ovakina farany amintsika ilay filazana manjo sy ny filazana zavatra very zay voareta amin'ity antoandro ity. Filazana manjo amin'ny finoana sy ny farantenana ny fitsanganan tery amin'ny maty no ampandrenesana antsika tapaka sy namana rehetra fa ny ava-malalanay rahasoa ary malala blandine di mamany oly dia nantsony ray no dia ny aminy ny razana dia ao an-trano ao an-tany masaja ao amin'ny plaque barday ka iareta tory androany ariva ary hoentina amin'ny fasandrazana ny 20 ny volana aogositra 2024 amin'ny 3 ora ny manjakandrina mantasoa. Ny manao ny filazana dia madame Oly, Oby, ary Zo sy ny mpiray-tampo aminy. Misaotra indrindra tompoko. Filazana manjo ihany koa ity manaraka ity amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesana anareo havana namana sy tapaka fa nantsony ray nody any aminy i behavana Victoire di mamany lety raha ny vahiny 770 taona teto an-tany. Ny razana dia ireto atory ao an-tranony tsara rano ambany atsimo ary hoentina any an-tanindrazany amin'ny alakamisy fa 12 ny volana aogositra ho avy izao amin'ny 10 ora hariva. Ity ny solon'ny fampandrenesana ho an'ireo rehetra izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra. Ny manao ny filazana dia ny vady aman-janany ny zafiny ary ny fianakaviana manontolo. Misaotra indrindra tompoko. Filazana zavatra very ndray ity manaraka ity lazana isika rehetra zay mety nahita papier-na tomobile karapanondro karta maromaro amin'ny anaran'ny rajonaly soa Andriamana Linarivo haja papier-na fiarakodia zay mitondra ny laharana BE 367 385 fa veroa malitalata maraina teny Amborivizio. Iangaviana zay mety nahita azy mba iantso ny laharana 033 11 825 30 na 034 11 825 30 ihany koa. Anatitra izany ihany koa aty amin'ny radio télé nakay azonao atao zany manatitra azy eo aty amin'ny RTN ho anao zay mahita azy. Marina fa tsy misy arakaraka ary omena valisoa ianareo zay nahitandreo papier very ireo. Misaotra indrindra tompoko. Arahantsika ny vaovao iraisam-pirenena zay hoentiny Aldora Kotorlala eo amin'ny sariny France 24 no anarantsika azy. Olona telo naratra mafy vokatry ny herisetra nataony tovolahy iray vao 7 taona monja tao amin'ny tanàna iray ao Londres. Nitondra fiara ity tovolahy ity ary nifatratra tany amin'ny polisy teny amin'ny lalana ary nandrokotra ny mpandeha tongotra ihany koa. Soa ihany fa nalaky ny fahatongavana ireo mpitandro filaminana ny sambotra azy teny amin'ny lalana io. Toerana be mpandeha tongotra no nanaovana ity tovolahy ity ny herisetra sy ny asa fampirorona izay saika ataony ary toerana feno birao-mpanjakana ihany koa. Fantatra hoe ny tompon'andraikitra fa mety hampiembotra ny mpizahatany
sy ireo mpitsangatsangana tonga any Londres ny tranga toy ireny raha miverimberina matetika na dia teo aza ny etrakaitraka nataony tovolahy io tsy dia nisy fiantraikany loatra any amin'ireo mpizahatany sy ireo mpitsangatsangana any Londres izany fa feno hatrany ny lalana rehetra tamin'ny taona 1740 efatra ny fanafiana nataony fanjakana islamika tany Royaume-Uni izay tranga samy nahafatesana olona avokoa. dia izay ny koa no namarana ny fotoana tamin'ity antoandro ity mankasitraka antsika nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany teto amin'ny radio telenakay isaorana ihany koa ny mpiaramiasa nahafahana nan'olotra an'ireny fotoany vaovao izay nomenantsika teo ireny. Fotoana manaraka amin'ny 7 alina ny sampana fampanam-baovao miaraka aminao amin'ny vaovao amin'ny fitenim-paritra toy ny mahazatra eto amin'ny radio telenakay. Ny tena kosa dia mametraka ny velomy mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray tompoko lasy tompoko vavy. Miraro soa antsika rehetra.